Nohon'ny tsy fanitsahana ny lalam-pandrenana no hitakinina ny fametraham-pialan'ny filoham-pirenena ankehitriny hoy ny dokotera Jean-Louis Robinson, mamerary ny solomavahoaka ny tenany rahato ka napiditra ny fitoriana ny filoham-pirenena teny anivo ny HCC. Lojika araka ny fijerin'ny filoham-panorina ny antokoavana ny docteur Jean-Louis Robinson, ny fitoriana napetraky ny solomavahoaka teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Ny solombavam-bahoaka izay natao mpanaramaso ny asan'ny fahefana-panatanteraka koa rehefa be loatra ny fandikan'ny filoham-pirenena ny lalam-pandrenana dia rary noho izy ireo raha napiditra ny fangatahana fametra-pialany ny filoham-pirenena. Mahatonga ny krizy a dia tsy mifanajana lalam-pandrenana ary ny fitediavan'ireo mpitondra fahefana bebe kokoa mba azahoana mitondra zany a amin'izay tiavany azy ilay vahoaka malagasy. Zay a no mahatonga ny krizy miverimberina to fa fantatr'izay zavatra zay tokony anaja zany a ohatra ny anakandremaso an'io lalam-pandrenana io tsika raha ohatra ka tsy tia krizy. Dia nataon'ny filoham-pirenena miverimberina ny tsy fanajana an'ilay lalam-pandrenany. Marina loatra ny an'ireo solombavam-bahoaka reo a raha nametraka an'iny fitoriana mba hanajanona ny filoham-pirenena amin'ny asany. Tsy tokony isy ny fangaroana ao amin'ny raharaham-panjakana sy ny fiangonana. Lasa ny filoham-pirenena manosy ny zavatra nitapaka tany amin'ny tany vato mbany hoe fampiavanam-pirenena zay zavatra iny sinitsy apetrapetraka foana zay zavatra hoe manaiky zany a andika zany fa dikana ny lalam-pandrenana. Fandikana ny lalam-pandrenana vezivezy io a dia ao anatin'la andininy a raiky amby telopolo amby zato dia mitovy amin'ny famadihana an'la firenena haute trahison be loatra la izy ary mbola tsy tara nge zao hoe mangataka ako mangataka tsotra fotsiny hoe aloa izy ametram-pialana satria raha zany io a de zavatra mety ho zavatra be dehibe ny hitranga eto amin'ity fireneny ity lasa be dehibe mifanaovana manaonao zavatra fahatany ihany a. Ho an'ny docteur Jean-Louis Robinson dia ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny tompon'ny fanapahana farany momba ny raharaha fitoriana nataon'ny maronisa amin'ny depute ny tokony hametrahany filoham-pirenena fialana.